Moto Plus tiamiantsika malagasy Ankafizo ny Moto Plus miaraka amin'ny Logité. Picor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. Injato ariary na valonjato ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsy mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabanao manaraka ny Logité amin'izao takarivany zoma 7 Jolay 2024 izao ary manasa anao ihany koa anaraka hatramin'ny faran'ny fampalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dreaming amin'ity androany ity. Vaovao mikasika ireo antotanisa izay miainga avy any amin'ny CCO avy hatrany tafiakatra efatra amin'ny 10 isan'ireo olona maty vokatry ny valinaretina Covid-19 eto Madagasikara. Nisy satria dia nisy olona iray lavo n'ity tsimikaretina ity raha nitatitra voaray androany ny ampy 770 kosa ireo tranga vaovao voamarina ary nahitana 520 ny isan'ireo olona ao anatin'ny forme grave na ireo misy soritra retina saingy mampanansatra ny fitsaboana izany. Ny tombo kosa nefa etsy andan'izay ny isan'ireo olona sitrana tafiakatra hatrany amin'ny 730 izy ireo hatramin'ny nisy Covid-19 mamintina izay tarehimarika izay Pierre Dinara Zafindramanana eo amin'ny sariny Anja Rakotondraina. Ny ampy 520 isan'ireo olona manana fahasarotana na forme grave araka ny tatra navoaka ny CCO androany isambony indrindra hatramin'ny nisy Covid-19 teto Madagasikara. Lasa 420 araka izany ireo olona manana fahasarotana ka mila fijerena akaiky ny toe-pahasalamany. Ny ampy iray ihany koa nefa ireo lavo ny tsy mikaretina ka ny tombo 450. Etsy ankilany, miakatra hatrany ny isan'ireo olona fantatra vavoa ny Covid-19 eto Madagasikara saika miparitaka manerana ny nosy. Nahitana tranga vaovao betsaka indrindra teto Analamanga izay miisa araka amin'ny 300. Manaraka azy ny ao Aloatra Mangory izay nahitana tranga vaovao miisa araka amin'ny 20. Ka ny 530 amin'ireo ao Ambatondrazaka, ny 520 ao Moramanga, iray Amparafaravola ary miisa 3 ao Matsiatrambony. Anisan'ny nahitana olona voan'ny Covid-19 ambony indrindra ihany koa tao amin'ny faritry Diana izay miisa araka amin'ny 70. Ka ny 20 tamin'ireo dia tao Antsiranana, ny 2 Fambilobe, araka amin'ny 10 Ambanja ary ny 9 ambiny tao Nosy-be. Araka ny tatitra trany dia nitomby ihany koa ireo olona voan'ny Covid-19 ao Boeny izay nahitana tranga vaovao miisa 410. Nahitana io trangana Covid-19 io ihany koa tao Analanjorofo izay miisa 4, Sofia 3 ary tao amin'ny faritra Antsinanana iray. Miakatra hatrany kosa nefa nisan'ireo olona sitrana araka ny tatitra androany dia miisa 750 izy ireo. Nanaraka fitsaboana tany an-trano ny 730 amin'izy ireo raha toka 20 tany amin'ny hopitaly. Tsikaritra fa ambony kokoa ny isan'ny olona sitrana izay fantatra fa nanaraka fitsaboana tany an-trano raha oharina ireo tany amin'ny hopitaly. Ny sitrana kosa dia nisy 750 araka ny tenena tamintsika teo 730 dia ireo nanaraka fitsaboana tany an-trano ary ireo nitsaboana tany amin'ny hopitaly kosa dia 20 tsonjara ho 4 afitao amin'ny hopitaly Nosy-ala ray hopitaly Fenorivo 3 teny amin'ny HIRA Tolanaro anankiroa Toliara anankiroa Analanjorofo 5 no sitrana ary anankiray teny amin'ny faritra Boeny. Ny tombo ny fitiliana vita tao anatin'ny volana vitsy izay antony iray mahatonga ny fiakaran'ny olona fantatra fa mitondra ny Covid-19 eto Madagasikara hatramin'ny siny tsy mikaretina mahatratra 477 sy 3 alina ireo fitiliana efa vita.
Ankina amin'ny tafika malagasy ny fisahanana ny vovonana nasionaly hitantana ny fitsaboana ny Covid-19 na ny plateforme nationale de gestion médicale du Covid-19 natokana ho fohibe ny vovonana iony eny amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina araka izay efa notaterina teto hatrany toerana izay andraisana ireo marary ny coronavirus isan'ny andraikitra sahany izay vovonana tantanin'ny tafika izay kosa ny fandraisana antanana ireo negatif ary ny fanaraha-maso ireo marary voamarina fa pozitif teny Mahamasina nanangona ny vaovao miaro sorotsi ravaka eo amin'ny rindrantsary ny rivonirina tekaleo hatrany. Mamantatra ny isan'ny marary miditra sy mivoaka isaky ny toeram-pitsaboana, mijery izay toerana metrahana ireo marary manana fahasarotany soritra aretina. Ireo no isan'ny andraikitra ho sahan'ny vovonana nasionaly misahana ny fitsaboana ny coronavirus. Miara-misalao ao anatin'izay vovonana izay ny tafika, ny zandary ary ny pôlisy. Raisiny io vovonana io ny angom-baovao avy amin'ny ratsamangaiky ny Ministeran'ny Fahasalamana izay mandrindra ny fitiliana PCR amin'ireo laboratoara misy eto Madagasikara ka ilay vovonana nasionaly misahana ny fitsaboana ny coronavirus avy eo no manara-maso isan'andro ireo pozitif amin'ny alalan'ny antso. Personnel médical rehetrarehetra sy ny personnel d'appui rehetrarehetra hiara-iasa dia ato ny abri. Misy ny tente de repos, misy ny tente d'habillage, zany hoe fampidirana ny akanjo ny antsoina hoe EPI, équipement de protection. Dia olona protégé daholo zany ny personnel rehetrarehetra miainga avy any amin'ny farany ambony indrindra ka hatrany ny appui. Zay zany zay vao mahazo miala ato andeha en contact amin'ny marary. Mariana fa miara-miasa akaiky amin'ny CCO ny vovonana nasionaly misahana ny fitsaboana ny coronavirus. PDB reo mitaraina ny olona mety tratran'le valalaretina any amin'ny toerana misy azy any na tsy hitany koa zay ale na koa mety mivezivezy amin'ireo hôpitaly dia tsy mahafantatra hoe aiza marina ny aleha dia noho izay antso izay indrindra zany misy ino plateforme io ahafahan'ny olona avy hatrany dia miantso amin'ny 914 moa izy iny 914 na misy an'ireo telefona sasany izay antsony izy ireo dia ny plateforme zany mahafantatra hoe amin'ny toerana sahala amin'izao misy farafara malalaka amin'ny toerana sahala amin'izao afaka mandray olona ilana oxygène. Eto amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina no misy ny fohiben'ilay vovonana. Eto raha teo no fohibe miaramila mitsabo coronavirus. Misaraka ny toerana andraisana ny lehilahy sy ny vehivavy. Samihafa ihany koa ny hevitra andraisana an-tanana ireo marary sepotra sy ireo marary misafidy tsy hijanona any an-trano. Fa tonga amin'ny konosio daholo zany ny résultat dia alefany aty aminay dia zay amin'izay mampiditra anazy ny base de données zay arahana ministère poste sy ministère mine io base de données napetraka io zany dia mitsofoka ao daholo ny momba marary manontolo eto Madagasikara sy zay navita test na négatif na positif. Dia à partir an'io amin'izay zany ny plateforme no manao analyse sy manao an'le suivi an'le marary izay olona nanao an'le test. Ny olona rehetrarehetra positif zany dia arahana isan'andro amin'ny appel atsona amin'ny telefôna. Raha misy fiovana ny etahan'le olona dia miantso ny brigade d'intervention zay ato anaty cellule ihany mandeha midina mijery an'le olona dia hita eo raha tokony ho alefany amin'ny hôpitaly na any an-tranony ihany zany tohizana ny fitsaboana anazy. Ao anatin'izay fanarahana zay koa zany ny fiantsonany négatif teo moa zany tsy nisy mihitsy le fiantsonany négatif dia noraisin'ny plateforme zany manomboka izao ny olona manao test rehetrarehetra dia ho antsonana négatif ary zay mampitaitana ny olona foana matetika tsy mahazo mivaly ny test izy zany raha vao négatif. Dia noraisin'ny plateforme anatin'ny mission anankiray koa zany zay. Andray marary tsy hoe ity fohibe miaramila mitsabo coronavirus eto Mahamasina ity. Mariana fa mizara roa ny vavady amin'izay ka avy eo amin'ilay manoloana ny Gerbory no miditra ny mpitsabo. Amin'ilay vavady eo ampitan'ila gastronomie kosa no fidirana atokana ho an'ny marary sy ny ambulance. Nandefa taratasy ho an'ny filohan'ny fokontany ny mponina eny Ivandry momba ny fepetra arofenitra izay
angatan'izy ireo manoloana ny fandraisana ireo marary ny coronavirus ao anatin'ny faritry ny LTP eny Alarobia. Isany angatan'ireo mponina eny Ivandry ny ijerena akaiky ny fivohan-drano maloto ao anatin'ny faritra misy ny lycée tahaka izay ihany koa ny ametrahana tsena manokana ao anatin'izay faritra izay mba ahafahan'ireo marary sy ireo olona miasa ao anatiny manjifa ny kojakoja ilain'izy ireo andavanandro. Nanazava tamin'ny mpanao gazety kosa ny tompon'andraikitra ny Fokontany fa mbola hisy ny fidiniana ny fangatahana nataon'ireo mponina eny Ivandry ao anatin'izay. Miaro soro jiravaka rivinirina tekaleo. Misa sivy ny fepetra arofenitra angatan'ny mponina ny Fokontany eny Ivandry isoroana ny valanaretina tsy paritaka manoloana ny fametrahana ireo marary ny coronavirus ao amin'ny LTP Alarobia. Isan'izany ny famindrahana isan-kerinandro ireo tsena kely sy toerana be olona. Angatan'ny mponina eny Ivandry ihany koa ny ametrahana tsena manokana ao anatin'ny LTP Alarobia ahafahan'ny marary, ny mpitsabo, ny mpanao asa fanadiovana ary ny mpitandro ny filaminana manjifa ny kojakoja ilain'izy ireo andavanandro. Tokony hisy ny laharana finday tokana ahafahan'ny mponina mampilaza avy hatrany ny Fokontany raha misy tranga mampiaya na ihany koa anaovan'ny fitarainana sy fanamariana momba ny fizarana fanampiana sy ny fizarana CVO. Etaetan'ny mponina eny Ivandry ny ametrahana rano sy savony anasana tanana indrindra manodidina ny tsena sy ireo toerana be olona. Angatan'ny mponina eny Ivandry ny sy ny peta-drindrina mampafantatra isan-kerinandro ireo faritra misy marary ny coronavirus, tahak'izay ihany koa ny isan'ireo efa nahazo ny vadin-tsinjo. Takiny ihany koa ny fanaraha-maso isan'andro ireo olona mivezivezy eny amin'ny Fokontany Ivandry. Anontaniana amin'izany ny adresy sy ny faritra ka manohy fanadihadiana avy hatrany ny Fokontany rehefa tsy mponina eny Ivandry ilay olona. Tokony hisy ny fanaraha-maso ny fitangorongoronana indrindra manodidina ny tsena-pokotany ary arahana fanentanana amin'ny megafona izany. Takin'ny mponina eny Ivandry ny ijerena manokana ny fivohan-drano maloto ao amin'ny LTP Alarobia ary ny anamafisana ireo mpiandraikitra ara-tsosialy isam-paritra sy ny fametrahana lamina matibaika ahafahan'ny mponina misitraka ireo fanampiana. Mianteva amin'ny filohan'ny Fokontany ity taratasy mirakitra ny fangatan'ny mponina eny Ivandry ity. Nanazava kosa ny tompon'andraikitra ny Fokontany raha natonina teny an-toerana fa mbola andinika ireo fangatahana aloha ary ampita izay fanapahan-kevitra ho raisin'izy ireo ihany. Tsy mitsahatra miakatra ihany koa ny antontanisan'ireo olona mitondra ny tsimon-karetina coronavirus any Mahajanga izay raha ny antontanisa voaray farany aloha dia 130 ireo olona voamarina fa mitondra izay tsimon-karetina izay ary nisy olona iray nodimandry ihany koa tany an-toerany hiditra ao anatin'ny fiboana tanteraka ny ao amin'ny faritra Boeny manomboka amin'ny alatsinainy izao raha ny fanapahan-kevitra noraisin'ny CCO Boeny sambatra Eriko eo rindran'ny tsary ny Dolphe Rakotiniainy. Mandra-piandry ny toromarika vaovao lazain'ny fitondram-panjakana fohy be amin'ny 9 Jolay ahataperany 5 andro dia nandray fanapahan-kevitra manokana ny ivon-toeram-pibaikoan'ny faritra Boeny misahana ny ady atao amin'ny Covid-19. Hiboka tanteraka i Mahajanga hoy ny fanazavana manomboka amin'ny alatsinainy izao. Tsy mitovy amin'ny Antananarivo anefa ny fepetra ao anatin'izay confinement izay. Nisy teboka maromaro na alefahana ihany. Ho fitsinjovana ny sosialim-bahoaka raha ny fanazavany prefet ny tanàna ao Mahajanga. Manomboka izao zany dia mihidy avokoa ny sekoly rehetra na sekolim-panjakana na sekoly tsy miankina na toeram-piofanana mandritra ny andro rehetra herinandro manaraka izao zany tsy misy misokatra avokoa. Fahatelo any amin'ny toeram-piasana fenona hatrany ny ora ara-dalàna izany hoe lay adiny 8 fa ho an'ny miankina amin'ny fanjakana dia anjaran'ny tompon'andraikitra ny mandamina ny fisokafan'ny toeram-piasana amin'ny ora feno izany hoe mety zany izy manao miasa ny maraina ny sasany miasa ny hariva fa
tsy azo terena mba ho fiarovana ny vahoaka sy fitaovana ny mpiasa ihany koa misy zany zay fandaminana izay apetraka amin'ny tompon'andraikitry ny fiasana isan-tsokajiny. Ho an'ny tsy miankina ihany koa dia anjaran'ny tompon'andraikitra ary amporosiana ny anaovana an'ilay atao hoe heure continue mba irava amin'ny 4 ora ariva ary anao ny fandaminana rehetra ary raha azo atao dia ny hitaterany toeram-piasana mihitsy ny mpiasa miasa amin'ireny toerana tsy miankina ireny. Ho an'ny toeram-pivarotana indray dia ampirisiana ny tsirairay mba olona iray isa-tokantrano ihany no mivoaka miantsena. Ho an'ny mpivarotra produit essentiel ihany no misokatra amin'ny herinandro ambony iny. Misy araiky amby 30 hatreto ireo tranga voamarina manerana ny faritra Boeny. 20 amin'ireo no manaraka fitsaboana saingy maro. Ireo olona no mitaraina ny amin'ny tsy fisian'ny fahamatorana tamin'ny alalan'ny nahatafidirany tsy mikaretina tany antoerana manokana. Izay nitarika fepetra maromaro nampisy fiantraikany teo amin'ny asa fiveloman'izy ireo. Ratsivina dia olona avy ety Antananarivo niditra tany antoerana no nitarika ny fiparitany ty aretina ity. Olona iray hatreto no namony ainy raha ho an'ny faritra Boeny. Tanjon'ireo manam-pahefana any antoerana ny tsy sy ny tranga vaovao intsony. Toy ny fampilam-baovao mitaky ny amoana tsy misy fepetra ny Rajason Ary Laurent na i Roly Mercia mandra-piandry ny fitoam-pitsarana azy ialana amin'ny mety ampisavorovoro ny firenena izay mandalo krizy ara-pahasalamana lalina ny antoko HVM raha ny voalazan'izy ireo tao anatin'ny ampany amin'ny fanambarana nataony. Nambarany mpandrindra nasionaly ny HVM fa niezaka nametraka fitoniana ara-politika mba ho fiara-mientana amin'ny fitondram-panjakana manoloana ny ady atao amin'ny Covid-19 izy ireo tato anatin'ny volana maromaro izao saingy ny mifanohitra amin'izay no fietsika sehon'ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao hoiatrany Rivo Rakotovao. Ankoatran'ny nampanao gazety azy na ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana ny Ary Laurent Rajason na i Roly Mercia dia mpikambany antoko HVM ihany koa izy. Noho io indrindra no namoahany antoko HVM ny fanambarana manoloana ny fampidirana ponjavonjy maikazy ora maromaro taoriny ny fisamborana ny tranga omaly. Mitaky ny amoahana tsy misy fepetra ny Roly Mercia ny antoko hery vaovaon'ny Madagasikara fa mitsoran'izay tokony tsy andry ny fitoam-pitsarana ny raharaha. Niezaka nangina ho mariky ny firaisan-tsaina sy ho fiara-mientana amin'ny ady atao amin'ny Covid-19 ny HVM ary nanomevana ny fitoniana ara-politika manoloana izany araka ny antso nataon'ny flou. Mifanohitra amin'io antso io anefa ny mitranga ankehitriny raha ny fanamariana nataony Rivo Rakotovao hatrany. Sady gaga izay ny malahelo no tezitra satria teo amin'ny lohan'ny antso nataon'ny filoham-pirenena nomboka tamin'ny 25 mars izay na teo eo amin'le hoe mba tokony hiara-ibanjina hiaraka ifanometanana amin'izao aretina lehibe izay miombo eto amintsika izao. Anatin'izany fotoana izany ny anisan'ny hoe politika andresahana dia hoe mba isian'ny fitoniana ary indrindrindrina mba tsy ho atao fomba mampanao ny mampiditra atao ny détention préventive zany any amin'ny anina. Za tsy miditra raha pitsarana mihitsy ny HVM fa zay ny nataon'ny filoham-pirenena. Dia taitra sy gaga ary tezitra izay alina maly tontolo manaraka an'ilay izy maheno ny atao hoe ny vesatra anenjehana azy dia mahagaga ihany. Zay zany tsy miditra mihitsy hoe ampy anenjehana sa tsy ampy anenjehana ny fitsarana zany asa fitsarana fa ho zay hoe fa maninona izy ny ampidirana ny amponja. Dia zay notakiana izy satria lasa manelingelina ny tontolo politika izay nezahana. Raha tazatazantsika angamba fa zavatra atao moa mora tsaraina ihany fa tsy hoe mandefitra nanamarina zay fa tena mijanona ao anatin'izay fitoniana izay aloha. Tsy naneho hevitra eritreretin'ny olona fa mety hanakorontanina firenena. Ny hevitra navoaka ny HVM tompoko HVM azy dia ny fanampiana tolo-tanana amin'ilay zavatra mety mitongilana tsy vita eny fiarahamonina amin'ny fiadivana amin'ity aretina eto amin'ny firenena ity. Zay ihany fanehoan-kevitra nataonay
zao ny valiny zany ankehitriny a dia mba manontany teny zay hoe fa inona ny tenenina dia inona ny atao. Mampanontany tena ny fivaivain'ny fanenjehana teraky ny tsy fitovikevitra ara-politika indrindra ao anatin'izao ameana ara-pahasalamana izao hoy ny mpandrindra nasionaly ny antoko. Fa mainona ny fanenjika zay mihitsy ina zany tena fandahina fototra apetrakay na ny vahoaka hijery ary ve tsy leo hoe mbola zany ihany ve giady ranona efa reraka izy maheno hoe maty ranona marary ny anina ary samy malala zany daholy zany zao ny tena mila valy teny zany. Fa mainona ny fanenjika amin'inona kay nga ny filazana ny zavatra tsy mety fanenjena ny olona fa zay HVM ve ny anotaninao efa milaza zay fa zay ao anatin'ny fanoherana e tsy ilain'ny firenena ary ve zany fanoherana zany fa tsy maintsy daholo a mitovy hevitra daholo ny rehetra milafiny ara-politika fa tamin'ity amehana ara-pahasalamana ity dia nampandeferinay zany ataoko hoe tsikera ara-politika fa ny tsikera hoentinay dia tsikera hoentina hitanay amin'ny fiarahamonina hanatsarana ny fitantanana nyity resaka aretina mahazo ny firenena ity zany ny nataony rehetrarehetra jerefitsika any amin'ny Frantsa ka moa mitovy hevitry Emmanuel Macron sy ny lehiben'ny mpanohatra any tsy mitovy hevitra mihitsy izy fa afaka mifampiresaka izy dia manapa-kevitra ny fotoanam-panjakana fa tsy hoe miteny eny amin'ny ivon'ny Assemblée nationale ny Sénat ahoana ny adevitra mandeha amin'ireny firenena ireny fa mbola tsy naino anao hoe lasa ny enjena angadraina hono ranony fa satria tsy mitovy hevitra na manelingelina ny opinion publique anatin'izao fiatrehana ny aretina zao le aretina indrindra ane ny resahany eto hoe satria fantatro mety tsy ho fantatro fa mifanjakana fantatrika nefa fanjakana manapa-kevitra fanojo ary ve zany ny fanapa-kevitra fanjakana sy zay tena marary ny za zany tsy miditra amin'ny lafiny ara-ekônomika akory a toko hoe tsy androany aloha zany hoe manahoana izy sosialy mahoaka io manahoana ny fitantanana an'izany efa miezaka ny fanjakana nefa ohatrany tsy afa-po foana ny olona misy zavatra tokony fampiresahana zany fa raha miteny venao hoe misy tsy mety eneny fitsinjarana ny lay tolotra ataon'ny fanjakana mijery anao hoe toatra ny lasa politika eny le satria mijery tokoa anao le député rehefa miteny eny amin'ny fitoerana député azy ny Antananarivo dia hitanao tokoa fa tena hoentinao anatin'ny kilalao politika ilay resaka fanampiana hoetin'ny fanjakana fa ngahana toko politika ny fanampiana hoetin'ny fanjakana zany ve mahatonga ny sénateur tsy mba hoentina mihitsy anatin'izany sehatra hoe ahafahana miaraka hitady hevitra sy ny amin'izany a fanontaniana ny apetraka fa ny fanjakana fijeriko azy ny fanjakana ne no mitondra an'le izy amin'ny lafiny ara-politika zay moa tsy hiditra amin'izay mihitsy zay mba mijery fotsiny dia manao hitanareo ny HVM any Tuléar any Tamatavy any Antsirabe eto Antananarivo mitondra kely zay tsy rambony tanana ahafahana fanampy amin'ny mpiarabelona dia mitondra fanakanana zay anatin'ny fitantanana nlay valana aretina mba ahafahany rehetrarehetra fanaky kokoa amin'ny tena zava-misy. Miantso ny firaisan-kinandreo antoko-panohatra ankoatra izay ny HVM tamin'ny alalan'ity fanambarana ity. Mbola tazana niverina teny Antaninarenina misy ny foiben'ny ONE ny mpamonjy-voana androany antondrian'izy ireo ny amono ny otrikafo taratasy raha teo ny ankamaroan'ireo atao anatin'ilay tranomay any ka nahazo aina ny otrikafo tratra ny rivotra izay efatra amin'ny omaly no ny anahery fiarany mpamonjy-voana misa roa no ny fandimby nitatitra ny rano hatramin'ny mitaovonana nandalovan'ny mpanao gazety teny Antoerana dia rano mandidina ny 400 litatra tanoany no efa lany ny fiara izay ny tondrana ny rano namonona ny afo teo amin'izay birao ny foibe ny ofisy pirenena momba ny tontolo iainana izay. Ary taoriny izay famaizana goavana teny Antaninarenina izay dia nofoanana ny didim-panjakana manendry ny tale jeneraly ny ofisy pirenena momba ny tontolo iainana na ny ONE nisongadina nandritra ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ihany koa ny fanendrena ireo tompon'andraikitra ambony isana ny kolokolo sy ny fanaraha-maso anatiny any amin'ireo sapan-draharam-panjakana isan-tsokajy ny handeha arahana tahaka izao ny famitinana ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra ny tanterana Omaly. Iray andro monja taoriny famaizan'ny birao nisy ny ofisy pirenena momba ny tontolo iainana dia nalana teo amin'ny toerany tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ny minisitra ny tale jeneraly ny ONE. Raha ny vaovao voaray nefa dia nilaza ny ministry ny tontolo iainana
fa tsy misy ifandraisany velively tamin'ny raharana maizan'ity foibeny ofisy pirenena momba ny fizahantany ity ny fanapahan-kevitra. Ny herinandro lasa teo, izany hoe andro maromaro ny alohan'ny trangan'ny fahamaizana no nambarany fa nandrosoa ny tolo-kevitra nafoanana ny didim-panjakana mifandray tamin'ny fanendrena ny tale jeneraly ny ONE io, saingy izao vao nankatoavy ny filakevitry ny minisitra. Araka ity tatitra ity hatrany dia nalana tamin'ny toerany ihany koa ny talen'ny serasera teo anivon'ny baositra sy ny fifandraisan-davitra ary ny ahitao arakajy mirindra. Isan'ny songadina tao anatin'ny filakevitry ny minisitra natao omaly ihany koa anefa ny fanendrena olom-panjakana maromaro isana ny fanaraha-maso anatiny sy ny ady atao amin'ny kolokolo eo anivon'ny ministera ny filaminana anatiny. Tafiditra ao anatin'izany ny fanendrena ny contrôleur général de police Rajanarson José Andrenasolo izay voatendry ho mpandrindra sady lehibe ny inspection générale, ny commissaire divisionnaire de police Marinjavavy Tafika Vololonandro voatendry ho talemsana ny enquête interne, contrôleur général de police Rakotoary Manana Erilala izay voatendry ho tale isana ny lutte contre la corruption et de la discipline. Iandraikitra ny raharaha arabola sy ny ara-pitaovana na ny financière et de la logistique kosa ny commissaire principal de police Ratsimbandriana Pris, ny commissaire principal de police Vavilaina Clarisse Marie dia voatendry ho talemsana ny programmation de suivi et de l'évaluation, commissaire divisionnaire de police Andriany Narvelo Jean-Yves Rémy voatendry ho talemsana ny école nationale supérieure de police, ny contrôleur général de police Ranjavolola Julie Claudette kosa dia isahana ny recherche et de la formation continue, ary farany voatendry hiandraikitra ny police judiciaire ny contrôleur général de police Ajanomena Fanja Razatovo. Manome 2 ny fitondram-panjakana ireo mpitatitr'entana any amin'ny lalam-pirenena faharoa mba amalina ny fitakian'izy ireo miompana amin'ny fanamboarana ny ora fivezivezena izay fitakiana izay ahitana ny fampitomboana ny fetran'ny lanjan'ny entana azo taterina ihany koa anefa izany ka mahatonga ny fitarainan'ireo mpitatitra ireo. Taorina ny famoahan'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny fitateram-bahoaka ny fandaminana vaovao mikasika ny fitaterana dia naneho fitarainana androany ireo mpitatitra sy tompon'ny fiara vaventy tao Toamasina. Izy ireo no mitondra entana avy any amin'ny serana Tsambony Toamasina makaty Andrenivohitra. Magataka izy ireo mba hampitombo vesatra ny entana entin'izy ireo. Raha toka 420 faingo 4 taonina no azon'izy ireo entana ankehitriny dia magataka ny hampitomboany izany ho 50 taonina. Hampidinina ihany koa ny lamandy alaina amin'ireo lanja mihoatra eny amin'ny fandanjana fiara. Raha toka 4 alina ariary isaky ny taonina izany taloha dia takian'izy ireo ny anenana izany ho 2 alina ariary. Mba angatana io mba atao ekena zany le 50 taona nangatany ny akoatran'izay ambonin'izay penay amin'le 10 000 ariary lamandy alohanay ary miantso koa ireo zay miopefy rehefa ekeny fanjakana io mba miantso an'ireo camion sasany mba hiditra balance andohan'le volam-panjakana. Zay zavatra misy aloha misy tsy mandoa balance dia miditra manao kolokolo any amin'ny lalana any dia vita. Magataka ihany koa izy ireo ny fampitomboana ny ora fidirana ao Andrenivohitra raha toka amin'ny 2 ora tolakandro hatramin'ny 4 ora alina izany mba ho ampinina amin'ny 4 ora maraina ka hatramin'ny 7 ora maraina. Manginy ihany koa ny tsy fahafahan'izy ireo miditra tanàna maro toy ny ao Moramanga, Beforona, Ambatolaona, Anjiro amin'ny ora mahazatra noho ny fisian'ny tsy fahafahana mivezivezy amin'ny ora voafetra amin'izao hameana ara-pahasalamana izao. Izany ihany koa no mitarika amin'ny fahatarahany fahatongavan'ny entana ho an'ny mpanjifa raha ny fanambaran'izy ireo hatrany. Manome 72 heures zay manomboka rapitso hiditra midingana mafimafy kokoa zay koa mbola tsy mivaly zany ty resaka ty. Magataka ihany koa anefa izy ireo ny hanamboarana ny lalam-pirenena faharoa izay manimba fiara sy ny kojakoja izay lafo ka mitarika fatiantoka amin'ny tompon'ny fiara. Manome 270 ora ho an'ny fanjakana ireto mpitatitra ireto mba hitadiavana vahaolana aingana. Raha tsy voavaly ny fangatahana dia hiditra misehatra mafimafy kokoa n'izy ireo.
Velotaraina ny akabeazan'ireo mpianatra eny amin'ny anjery manontolo manoloana ny fiatrehana ny ameana ara-pahasalamana sy ny fiiboana mitaky ny ijerena fomba hafa anohizana ny fampianarana izy ireo mba tsy ho taona fotsy. Fantatra mantsy fa ahemotra amin'ny taona 2024 ny taom-pianarana 2024 sy ny 2024 saingy tsy misy akory ny fampahafantarana. Milaza ny anaraka fandamina kosa nefa ireo mpianatra raha toa ka misy ny fanampiana omen'ny fanjakana azy ireo hiatrehana ny fotoana ianarana sy hiatrehana ihany koa izao valinaretina Covid-19 izao. Tafaresaka tamin'ny solitenan'ireo mpianatra i Piardina Razafindramanana sy Anja Rakotondrainy araka izao vaovao izao. Tsy manaiky ny anaovana taona fotsy anefa tsy misy fanampiana avy amin'ny fanjakana ireo mpianatra eny amin'ny Universitena Katso. Raha araka ny fantatra mantsy dia ahemotra ho amin'ny taona 2022 ny taom-pianarana 2022 voatery mijanona eto Andrenivohitra araka izany izy ireo mandritra ny 9 volana eo. Tsy ampy anefa ny vatsy ka velotebiteby ireo mpianatra manoloana ny tsy mikaretina Covid-19. Fangatanay mpianatra ty amin'ny anjery manontolo makasika amin'ny fodinay sy ny fiainanay ara-tsosialy ty amin'ny cité zany satria mahatsiaro tena irery zany zay amin'izao e. Dia mangataka zay misy kafo la nahodinay fa zay jany eto nefa moa ny université la tardien zareo nefa zay jany eto fotsiny zay tsisy ninona reto nefa hita fa miomby be reto neto tanàna. Ny sokatra Andro Vitsilasa izay ny fisoratana anarana teny amin'ny université ho an'ireo lalam-piofanana sasany antony iray nahatonga ireo mpianatra ho tafajanona teto Andrenivohitra. Nisy tamin'izy ireo no afaka niverina tany amin'ny toerana nisy azy avy raha toa ka voatery miandry ny trano fonenan'ireo hafa hisorohana ny alabotry eny amin'ny université. Ny antony mbola najanonanay teto aloha azavaina voalohany indrindra ny fiandrasana ny famaranana any université 18-19 nefa hatramin'izao izy mbola tsy hita amin'ny fitohizan'izany fa niteny zareo hoe après bac zay mbola tsy fantatra mazava tsara hoe confirmé sa tsy confirmé fa resaka nandeha tamikoa tamin'ny copresy moa zany nilazan'izay dia ny tena antony mbola ny zavatra hijanonanay ataonay eto amin'izao ny resaka insécurité ty manjaka be araka nefa voalaza teo dia tsy maintsy miandry an'ireo tranon'ny mpianatra zay satria netana tao anatin'ny trano ny tsy voatery ho lasa netina nandeha nody daholo ho amin'ny mpianatra zay nody. Nanaiky ny anemorana ny taom-pianarana ho amin'ny taona 2022 ireo mpianatra sasany teny amin'ny université raha araka ny fanazavan'izy ireo. Aleon'izy ireo miditra amin'ny taona fotsy toy izay ho azo ny aretina raha araka ny fanazavany hatrany. Tsy niresaka manokana mahakasika ireo mpianatra eny amin'ny université ny filoha nandritra ny valandresaka nataony farany teo. Fantatra kosa fa tsy mbola misokatra ny université hatreto mandra-pahavoafy ny tsy mikaretina. Fa tsy ampy fitaovana hiatrehana ny Covid-19 kosa ireo mpitsabo amin'ny hôpitaly amin'izao fotoana tsy maharaka ihany koa nefa ny fitaovana izay ilaina anaovana ny fitiliana heverina anamaivana izay olana izay ny fahazoan'izy ireo ny arovava anjato ny mahery sy ny fanaovana fitiliana Anarivony ihany koa hisitraka izany ny hôpitaly lehibe 3 eto Antananarivo sy ny any Moramanga arakaraka ny tsy fampin'ny fitaovana any amin'ireo hôpitaly ireo kosa no hitsinjarana izany araka ny fanazavana voarainy Piardina Razafindramanana sy Anja Rakotondrainy. Mandany arovava eo amin'ny 500 isa eo isan'andro ny mpitsabo ao amin'ny hôpitaly be filatanana torak'izay ihany koa ny fonon-tanana sy ireo aro-tena samihafa. Tsy ampy manoloana ny fiparitany Covid-19 araka izany ireo fitaovana ireo raha araka ny fanazavain'ny tompon'andraikitra. Hitovian'ireo hôpitaly rehetra ahitana marary ny Covid-19 izay tsy fahampiana izay. Ny ampy aloha io nge tsy ho ampy foana moa fa mesana gérer azy rationnel lasany hoe tsy mandao gaspillage ena fa esana tantanana araka ny efa misy mpiandraikitra mitsinjara zay dia efa mipary service efa miezaka mitsinjara anina dia atao izay ampy amin'ny. Nanazava hatrany ity tompon'andraikitra iray ao be filatanana ity fa tsy marina ny filazana fa miantoka ny lany rehetra ny marary izay tsaboana any amin'ireo hôpitaly. Sahan'ny hôpitaly manontolo ny fitsaboana ny tsy mikaretina ankoatra ireo fanafody manokana efa tsy maintsy ampiasainy ny marary no izy manana reto mitaiza. Zany hoe le fitsaboana spécifique sy le ohatra hoe vitamine traitement symptomatique ireny no maimpona fa raha ohatra hoe ianao nge ohatra hoe za zao misy tosidra ohatra nge zany efa manana traitement fa tsy le traitement koa zany lasa atao maimaim-poana fa
Anisan'ny mahela ny fitsaboana ary manaparitaka aingana ny tsy mikaretina ny tsy fahampiana fitaovana toy ny fitiliana sy ny arivava sy orona ary ny maro hafa. Heverina anampy ireo mpitsabo any amin'ny hopitaly sy any amin'ny faritra hafa arak'izany ny fahazoana ireto arivava sy fanaovana fitiliana anjato mahery ireto. Ka isan'ireo isitraka izany ny hopitaly telo eto Andrenivohitra, Anosiala sy Befelantanana ary Antotapenaka. Eo ihany koa ny any amin'ny CCO ny Moramanga. Tsy mitovy anefa araka ny fanazavan'ny mpandrindra nasionaly eto amin'ny CCO Ivato ny fanapariana ny fitaovana enti miantrika ny Covid-19 eny amin'ireo hopitaly mandray marary. Lazaiko amin'ireo fotsiny vaomaly zao tsika nandefa entana be deaibe nakany vakina karatra. Tiako tenenina zany zay le hoe fandrindrana nasionaly, manao zay planning, manao zay proposition zay atolotra ny mpanapa-kevitra hoe misy toerana tokony mitady an'izao ny arika tokony alefany raha misy an'ilay fitaovana ato. Raha tsy misy an'ilay fitaovana ato dia anjarana keo ny manao tatitra hoe tokony mila an'izao fa tsy misy anio ny ato amin'ny CCO dia anjarana fitondram-panjakana no manatanteraka an'izay filana zay. Notolorana androany ireo fitaovana ireo isan'ny tonga teny an-toerana ny tompon'andraikitra ao Ambatovi izay nilaza fa mbola miato aloha hatreto ny fitrandrahana noho ny tsy mikaretina. Itoy avy hatrany kosa rehefa voafehy izany. Ndrembava nivelany miray feo amin'ny Londres ny ampanga any Rosia, i États-Unis sy Canada ampangaina ho tompon'antoka amin'ny piratage informatique mitsikilo ny fikarohana atao amin'ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 i Rosia mandamafy izany anefa ny ao Kremlin. Toy izao ny vaovao mahakasika izany. Hamafisy ny Londres ny fiampangany ny pirate informatique rosianina mikasika ny hitsiklovana sy haka voka-pikarohana amina vaksiny fanefitry ny coronavirus miray feo amin'izy ireo i États-Unis sy Canada. Niarana moka fanambarana zahay manamafy fa fantatray ny sy ny mpitsikilo sy ny mpitrandraka vaovao rosianina manatanteraka hetsika piratage ao amin'ny internet mba hisakanana ny ezaka izay efa ataonay aty amin'ny fikarohana vaksiny. Mampalahelo be ilay toe-tsaina. Tsy pahan'ny Rosia kosa mifanendrikendrena azy amin'ny fikasana angalatra voka-pikarohana amin'ny internet. Tena hevitra taingina be mihitsy zany, indrisy fa tsy misy afa-tsy izay no azo ilazana azy. Manana pikaroka ara-pahasalamana tena may i Rosia ary rehefa mandroso ny fikarohana vaksiny ataonay amin'izao fotoan'izao. Mbola manamafy kosa nefa ny gouvernemanta Britanika fa misy Rosianina nikasa hitsabaka tamin'ny fifidianana tamin'ny taondasa. Feno avokoa ny fepetra hahafahanay manambara zao fa nikasa ny hiditra lalina tamin'ny fifidianana 7 ny Rosianina tamin'ny alalan'ny fanapariana totan-taratasy azo tamin'ny tsy ara-dalàna kasika ny fanarahana natao tamin'ny États-Unis sy Royaume-Uni. Efa misy ny fanadihadiana mandeha amin'izao fotoan'izao. Tsy efampoliny ve zao ny fanendrikendrehana tahaka izany reko tatoato ambarako etona fa tsy miditra na mitsabaka amina fifidianana zany i Rosia na amin'ny endrininona na amin'ny endrininona tahaka ny hoe fifidianana filoham-pirenena na solombavam-bahoaka na izanaiza maneran-tany aoka zavy zay. Nandritry ny fifidianana tamin'ny taondasa dia namoaka ireo voarakitra tao amin'ny antotan-taratasy ny fanaovan'ny États-Unis sy Royaume-Uni i Jeremy Corbyn candidat tamin'izany fotoana izany. Fifanarahana mikasika ny ara-pahasalamana teo amin'ny firenena roa tonta. Izay ihany koa no mamarana ny vaovao ato anatin'ny logité amin'ity androany ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mamy fotoana ho anao ho amin'ny rahampitso amin'ny ora tahaka izao ihany ny tenako. Veloma tompoko. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rym. 900 ariary na 20 ariary. Rym, lay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifitsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsy mamiratra. Dentifrice force ananolotra anao ny logité. Monto plus Ankafizy ny Monto Plus miaraka amin'ny logité. Icor, un véritable atout esthétique pour votre habitat.
Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité.